lalana anankitelo ka dia nirarina dia avy somatsara reo any amin'ny faraparan-taona azy hevitra mivavitavy fantatra araka izany fa misy fahatarana ny fizotrin'ny asa no ireo pitsopitsiny takiana nefa na izany aza ezana ny havitan'ny asa rehetra mialohan'ny faran'ny taona 2020 sy 2020 tanjona ny hanamora ny famahan'ny vahoaka ny vokatra izay hiteraka tombontsoa maro ho an'ireo tantsaha. Iazo any vatomany resika anatin'ireto vaovao manaraka ireto manomboka ny asa fanamboarana ny lalana beton an-tampon-tanàna ny commune ambanivohitra Ilaka Est district ny Vatomandry izay famatsim-bola ny faritra Tsinanana. Ao anatin'ny efa-bolana no anatanterahana ny asa ka ny ministeran'ny asa vaventy no manome tantsorika ara-teknika. Tonga tany an-toerana ny filohan'ny lefitry ny anteny mera-pirenena misahana ny faritany Tomasina sy ny mpapakateny jeneraly ny anteny mera-pirenena ary ny lehiben'ny faritra Tsinanana nanokatra ny asa fanamboarana na diabagoly. Ampahandalana mirefy 1 kilometatra sy 700 metatra amin'ny lalam-pirenena Farikambefolo A mamakivaky ny tampon-tanàna ny commune ambanivohitra Ilaka Est district ny Vatomandry no raisy ny faritra Tsinanana tagnana ny fanamboarana azy ho famaliana ny filan'ny vahoaka ity fotony. Ho atao beton izy ity ary asiana lalana natokana ho an'ny mpandeha an-tongotra miampy jiro manazava. Ny entreprise TSP iandraikitra an'izany mandritra ny efa-bolana ary ny ministera ny asa vaventy manome tantsorika ara-teknika. Ny faritra Tsinanana mpamatso vola. Natomboka ofisialy ny asa bosy fa 18 ny volana Jolay teo ny asa. Fampiasana ny famatsim-bola Ambatovimo zany no loranom-bola angadinana sy vinahitana ny fanamboarana zao ampahandalana aty amin'ny district ny Vatomandry ato anatin'ny commune ny Ilaka zao. Le volana Ambatovia tamberim-bidy izy io. Ny mazava-dehibe an'izao fotodrafitrasa atao zao dia hoe nandritra ny taona maro manomboka tany amin'ny 2020 no niantona ny fampiasana ny famatsim-bola io zany hoe io ristourna avy amin'ny fitrandrahana ataony Ambatovia eto Madagasikara io. Noho izany rehefa tonga ny fanavozana dia nesorina izay fampiatoana ny fampiasana ny tamberim-bidy avy amin'ny Ambatovia zay dia nisokafana ho azo ampiasaina indray ilay izy. Mahatonga an'izao fahafahana manao lalana sy manao fotodrafitrasa lehibe zao zany dia satria niangona ilay vola tafakatra hatrany amin'ny 100 miliara ariary. Dia ny anjaran'ny faritra Tsinanana zany zao ty hoentiny anaovana lalana sy asa fampandrosoana aty amin'ny district tsirairay ao anatin'ny faritra zay. Ho eto dia misaotra foana zany amin'ny fanavozana hoe sady avozana ny toe-tsaina ny fotom-pisainana no avozana ny fitantanana ra-panjakana dia mirositsika makany amin'ny fampandrosoana. Misaotra ny fitondram-panjakana tarin'ny kolonela Mikaela koa satria nanamora an'izay fanesorana ny fiatonana ilay fampiasana ny teti-bola izay avy amin'ny ristourna arotsaka ny Ambatovia ao anatin'ny tapolam-panjakana zay. Samy sitraka fotodrafitrasa gaovana araka filany avokoa ireo distrika 7 mandravitra amin'ny faritra Tsinanana ho fanatanterana fampanantenana ny fitondrana fanavozana amin'ny fanantonana akaiky ny vahoaka ary fihainoana ny maharary azy. Dia feno zay aloha amin'ny titaony ity ny distrika 7. Ny manaraka dia tsy mitsahatra ny filohan'ny fanavozana ny Repoblika miteny hoe ataovy tsapan'ny vahoaka fa miasa ny fitondrana fanavozana izay misy amin'izao fotoana izao ka dia mbola tsy ho kivy ny anatanteraka ny asa jiaby agnatin'ny faritra zany ny faritra Tsinanana izay inona fa ohatr'izao daholo no ataon'ny lehiben'ny faritra rehetra dia androso vetivety Madagasikara. Faly ny vahoaka ary dia nanome tsodrano teto ireo ray aman-dreny eto Ilaka Est Valorazana. Ankoatra ny asa fanamboaran-dalana iny dia nitohito amin'ny commune ambanivohitra Ilaka Est district ny Vatomandry ihany koa ny hetsika sosialy maromaro maimaim-poana mifototra amin'ny lafiny ara-pahasalamana fanaon'ny ZS Pangalana fitsinjovana ireo vahoaka eny fotony azo fitsaboana araka ny tokony ho izy no tanjona amin'izany hetsika ara-sosialy izany na diabakoly hatrany no mitatitra ny vaovao. Tafiditra amin'ny asa sosialy entin'ny Foloalinday indrindra ny miaramila anatin'ny farim-piarovana sy filaminana Pangalana na ZDS Pangalana ny fanampiana ny vahoaka ety fotony. Isan'ny sitraka an'izany ary ny mponina eto amin'ny commune ambanivohitra Ilaka Est district ny Vatomandry tamin'ny fanomezana tolotra ara-pahasalamana maimaim-poana hanatsarana ny fahasalaman'ny vahoaka sy hanamafisana ny firaisan-kina sy ny fiarahamientan'ny miaramila sy ny sivily amin'ny asa fampandrosoana. Tsy noadonona koa ankatika izao vanim-potoana ny rinina izao ny famorana zazalahy.
raha natao zao hetsika androany zao dia noho ny fiaramiasa avy amin'ny lamieria sy ny eo amin'ny ZDS mpangalana Toamasina ary nireo mpiasa amin'ny fahasalamana ao amin'ny ZDS Toamasina. Ny tanjona moa zany dia ny tafika malagasy manakaiky vahoaka sy ny fandriampahalemana fotsiny no asan'ny miaramila fa manampy amin'ny resaka fahasalamana sy amin'ny resaka fanamboarana amin'ny zavatra tokony izay ilaina rehetrarehetra. Ny vokatra aloha zany dia tena vita 270 fitsaboana maimaim-poana ary 370 ny forazaza fahobe ary nahazo fanafody mamaim-poana kosa dia eo amin'ny 100 eo amin'ny 100 eo. Izay zany ny vokatra azonay androany nandritra ny tapakandro nanomboka tamin'ny 8 ka hatramin'ny 12 atoandro. Mpitsabo 2, infirmier 7, sécurité 4 niara ny zalay tamin'izy ity. Tonga dia atao misatra fitara-panjakana izay mijoro amin'izay fotoana izao zany zahay satria io araka ny teny ny filoham-pirenena hoe tokony hiasa ho an'ny vahoaka ny tafika dia efa manamafy an'izay sady zany ny ZDS Antsinanana eto amin'ny commune Lakaisy tamin'ity resaka fanomezana atao hoe famoran-jaza fahobe fizaham-pahasalamana maimaim-poana sady mbola miaraka amin'ny fanafody koa dia atao hoe zava-dehibe loatra ho an'ny vahoaka aty ambanivohitra. Ny zoma fa 17 ny volana Jolay teo nanatanterahana izao hetsika ara-pahasalamana maimaim-poana izao. Fa isan'ny azahoana izay fahasalamana izay ankoatra ny fitsaboana ny fisitrahana rano fisotro madio kanefa dia misedra olana amin'izay fisitrahana rano fisotro madio izay ireo vahoaka ao amin'ny commune Ambatomainty district Ambatomainty faritra Melaky noho tsy fahatombanandreo fototra fitrasan'ny rano napetraka ny antoerana tsy tonga ny amin'ireo pompo mihitsy njara izany isa tokantrano rano ka miteraka fahasairanana tonga tany antoerana ny lehibe ny faritra Melaky ny jery ireo olana ary nandroso olana vetrahany Ravelomianta Jean Cla. Andanja eo amin'ny fiainan'olombelona ny fisitrahana rano. Raha ho any eto amin'ny distrikina Ambatomainty, taoreny ny fanolorana vonjomaika ny fototra-fitrasa dia tsy zarizary ny fisitrahany vahoaka izany eto tapitanana ny commune Ambatomainty. Misy ny fahatapatapahana ary miato mandritra ny andro maromaro izany indraindray. Manoloana izay dia tonga nijeriny zava-misy ny lehibe ny faritra Melaky, Jona Piklasy miperady aminy. Niarany dinika tamin'ireo autorité eto fotony mba hikaroa-mba olana ary nambarany teto fa tsy ekena ny tandrevaka ataon'ny entreprise manao ny asa ary hisy ihany koa ny fanaraha-maso ho an'ireo olona manao kasiparana ny fototra-fitrasa ka tsy maintsy apetraka ny andro maso bokon'olona izay nampitainy amin'ny vahoaka. Tio fa misy ao entreprise nanao azy fa misy ao fanjakana manome vola le entreprise tsy raha manome tapany zay fifanarahandreo tany io alohan'ny fanjakana fa le asa mila atao amin'ny tokony ho izy zay ny fagnaraha atao hateviny tio eto tokony hitarita azy zaho nandroany mitsangatsanga ny odiody mahita tio miboaka moto eny manakory moa tsy avaky azy gary mandeha mahavoahitsaka ny fampoaky fatapaky koa rano tsy mety misy koa olo manao sabotage manapaky famaky mitomboky lefo le tio maro isan-karazany nefa tsy hainy rano io olo maro misitraka azy ka miangavy anareo le olo petraky bakasarodrano agny ambonara tsy haiko aiza andalovany tio io mba samy hanao andro masopokon'olo hihary an'io tio io zaho manome toky anareo ministre rano mbo andesiko aty ahita maso satria iro manome volany entreprise ireo lafa tsy mety napahay koa vola tsy amendreo ame hafa koa lafa tsy vitandreo. Mangataka amin'ny entreprise tompony andraikitra ny asa moa ny lehibe ny faritra mba hampandehanana ny rano ara-dalàna melohany jeu de Melaky hatao eto amin'ny distrikina Ambatomainty fa hisy ihany koa ny citerne fasiana rano hatolony mba hisorohana ny tsy fisian'ny rano mandritra ny fandraisam-bahiny sy hapetraka amin'ireo toerana lavi-drano eto tapitanana. Fa vao ny fampandrosoana eny fotony miroso makany amin'ny fampandrosoana ny tanàna ny ben'ny tanàna ao amin'ny commune Marie distrikany Mahevatanàna faritra Betsiboka ahafahana manantanteraka ireo asa tena ilain'ny mponina dia midina isaky ny fokotany manao fakakevitra ny ben'ny tanàna. Adriel Brista, Jean Morolin, Randria Narson. Fanamby napetraka ary ho tanterahany ben'ny tanàna ato anatin'ny commune Marie distrikany Mahevatanàna amin'ny alalan'ny fitetezana fokotany ny ametrahana fampandrosoana izay miainga
amin'ny etaetam-bahoaka atao ho anisan'ireo kominina mandroso ato anatin'ny faritra Betsiboka ny Eto Maria izay efa misy ny paikady ahafahana manatanteraka izany. Ka ny Bentanamaria andeha itety fokotany indray izay hijery akaiky hametoky an'ireo vahoaka reo fa ampandrosan'ity komina Maria tia, ampandroso vonona ampandrosan'ity komina tia, izay ny etaeta amin'ny tanàna aminareo vahoaka izay entiny anatin'ny komina rurale Maria vonona ary metanana hiary asanareo vahoaka ifametana sika. Ankoatran'ny fifanomezan-tanana amin'ny vahoaka dia toerana amin'ny resaka fampandrosoana ny tanàna dia misy ny fiarah-miasan'ny komina Maria amin'izao fitondram-panjakana mijoro ankehitriny izao ka hitondra ilay tena fanavaozana izay mipaka amin'ny vahoaka. Manoloana ny aitrano izay nitranga atao amin'ny fokotany andebadeba ao anatin'ny komuna Kandreo dia tsy nitazapotsy ny ben'ny tanàna ny antoerana fa nijery sy nitondra fanampiana ho an'ireo olona trabona no sady nankahery ireo ankonana ny arambona Adriel Brice sy faniriana Celestin. Tsy ny andro ela fa nidina ifotony avy hatrany nanampy ireo olona maitrano teto amin'ny fokotany andebadeba ato anatin'ny komina Kandreo ny ben'ny tanàna sy ny mpiara-miasa aminy. Ireo voatsirambin'ny tanàna no nentiny izy ireo nanampiana ireo traboina. Dia nitondra izay izay mba hazonay sy voatsirambin'ny tanàna no nentina dia ny lambabe sy ny vilany sy ny sotro sy ny vary fotsy kely sy ny savony sy ny vilia zany no mba tratranay tao amin'ny komina dia tonga eto zahay miaraka amin'ny ekipa miaraka amin'ny lefitra ny ben'ny tanàna ny conseiller président ny conseiller sy ny conseiller sy ny mpiara-miasa rehetra izay atao hoe afaka nandeha nakaty dia tonga zahay anatitra fanampiana ho an'ireto olona trabona azy lazaina hoe trabona satria zavatra tsy nieritreretina no nitranga dia rahantsika mahita zany aitrano zany araka ny tatitra vaovao eny koa moa dia tsy nisy zavatra azo tato dia izay no natonga anay nanampy avy hatrany satria raha nahita fa misy zazakely zao hitantsika zao mavesatra koa ny renim-pianakaviana dia izay no natonga anay nandeha nanatitra avy hatrany izay mba hazonay sy mba takatry ny fahefana teo anivon'ny komina. Tsy aivona fa afina tsokonina nataony ankizy no nahatonga ny fahamaizan-trano teto amin'ny fokotany andebadeba komina Kandreo entanina araka izany rehetra mba samy anara-maso ny zanany tsy lalao afo isorohana ny loza mety hitranga. Vita ny fampiofanana ireo ben'ny tanàna sy ny secrétaire d'état civil tany amin'ny distrikana Ambatondrazaka sy Andilamena izay no karakarain'ny ivon-toeram-pirenena momba ny fitsinjaram-pahefana sy ny fampandrosoana eny fotony Miora Vatsoa fetrana rindra samy manana. Zava-dehibe teo anivon'ireo komina raiky amin'ny telopolo tato anatin'ny distrikana Ambatondrazaka sy Andilamena ity fiofanana momba ny soram-piankonana izay no karakarain'ny ministerany atitany sy ny fitsinjaram-pahefana tamin'ny alalan'ny ivon-toeram-pirenena momba ny fitsinjaram-pahefana sy fampandrosoana ifotony izay vatsian'ny OEF vola ity. Nandritra ny 3 andro ny fiofanana ary afa-potanteraka ireo mpiofana. Ny zava-baovao dia tena atao hoe ohatra hoe ny lalàna nenantsika teo aloha zany dia lalàna tamin'ny 1960 kanefa moa nisy niova ilay izy tamin'ny 2018 dia izay aloha anankiray manaraka an'izay ny piesy izay ilaina eo amin'ny taratasy ohatra hoe ny fahaterahana ny fanambadiana ny fananganana ny fanjanana ary ny fahafatesana dia maro zany ny zava-baovao hainay tamin'ity fiofanana ty. Zava-dehibe aminay zany ny fiofanana izay natrehana teto izay ny teo ambany fiahin'ny OEF ny mpamatsy vola sy ny ONDDL tsy adino ihany koa ny ministeran'ny atitany sy fitsinjaram-pahefana izay tantsoroka nahitana zao fiofanana zao. Betsaka ny zavatra voakendrany atao anatin'ny azony fahalalana azony atao anatin'ny fiofanana iny indrindra teo amin'ny fandovana ny lalàna izay nisy teo aloha nisy ihany teo nefa ny ankehitriny moa zany efa niova lalàna hiezaka izay ampitan'izay any amin'ny toerana fiasana izay ary indrindra ho betsaka koa ireo mpanao fanambarana soram-piankonana aty amin'ny komina mba tsy sintsony ny jugement de supplétif tompoko. Tafiditra ao anatin'ny politikan'ny fitondram-panjakana ato anatin'izao fanavozana izao ny ahamaty-anina ireo tompona andraikitra ny anivon'ny komuna ka antenaina ho ny tale généralny INDDL nandritra ny lanonana famaranana ny fiofanana ny iovan'ny fomba fiasa
ary sitraka tolo-drara arakalitao ny vahoaka. Ihany fa ao anatin'ny ezaky ny fitondram-panjakana izany hoe ao amin'ny politika fanjakana amin'ny lafiny fanavaozana moa zany ny mahamatianiny ireto tompon'andraikitra eny anivon'ny komina mba hisitrahan'ny vahoaka zany ny tolo-drara amin'ny kalitao. Mino zany misy tena ny atitany sy ny fitsinjara-pahefana fa hisitrika tolo-drara manaraka ny felitra sy kalitao takina amin'izany ireo vahoaka izay miandrandra fanavana eny anivon'ny lafintany izay andraketantsika. Fanirian'ireto be ny tanàna ireto ny itohizan'izao fiofanana izao, indrindra ny resaka fitantanam-bola sy ny fikirakarana ny atotra taratasy tahiry eny anivon'ny komuna. Nandritra ity fotoana ity notolorana mari-pakasitrana avokoa ireo mpiofana. O firosony Madagasikara amin'ny fiatrehana ny fifidianana dia miomana amin'ny fanavaozana manontolo ny lisitry ny mpifidy sy ny rejisy-mpifidianana 420 izay anomboka ny 17 Jolay 420 izao ny seni amin'izao fotoana izao ny alohavan'ny fampiofananareo voamiray fotony misahana ny fanisana ny mpifidy na ny CLRE izany fampiofanana izany ka rahantsika miaraka ny fampiofanana tany Ambatolampy, Ambomasoa, Brickaville ary Fandrina. Ho fanomanana ny fanavaozana manontolo ny lisitry ny mpifidy sy ny rejisy-mpifidianana 420 dia nanantanteraka fampiofanana ho an'ireo voamiera ifotony misahana ny fanisana ny mpifidy na ny CLRE eto amin'ny distrikana Ambatolampy ny seni Foibe. Ity fiofanana ity dia natao mba hanamafisana ny fahaiza-manao n'ireo mpisehatra eny ifotony. Anisan'ny tanjona lehibe amin'izao fanavaozana izao ny famerenana ny fitokisan'ny olom-pirenena ny lisitry ny mpifidy ampiasaina mandritra ny fifidianana amin'ny alalan'ny fananana rejisy-mpifidianana marina, madio ary azo antoka. Mariana fa ny 17 Jolay 420 avy izao no anomboka amin'ny fomba ofisialy ny fanisana sy ny fanavaozana manontolo ny lisitry mpifidy sy ny rejisy-mpifidianana 420. Tato amin'ny trano malalaky ny komina ambony vohitra Ambomasoa no namorena ro tompona andraikitra mpikirakira ny lisitry-mpifidianana ato amin'ny komina 3 Ampitany, Ankerana, Ambomasoa namezana fifanana azy ireo makasika ny fanavaozana tanteraka ny lisitry-mpifidianana. Zany dia mba hahazoana lisitra vaovao madio sy mangarahara ekeny rehetra. Tsy misy ifandraisana amin'ny fanisana biometrika izao fa tena fanavaozana ny lisitry-mpifidianana ary hanomboka amin'ny 17 Jolay avy izao izy ireo no hitety trano hanisan'ny mpifidy ka tsy hijanona zany raha tsy ny volana Aprily 17 Tantio-toerana moa ny solotena avy amin'ny seni Foibe amin'izao fampiofanana ireo tompona andraikitra mpikirakira ny lisitra mpifidy hanavaozana ny lisitry-mpifidianana izao. Hitohy eny amin'ny komina ambanivohitra ato amin'ny distrikana Ambomasoa moa izao fampiofanana izao. Anomboka ny 17 ny volana Jolay izao ny fanavaozana tanteraka ny lisitry-mpifidianana manirana ny nosy izay ampiasaina amin'ny fifidianana amin'ny taona 17 sy 20 ka iroso amin'ny fanavaozana manontolo ny lisitry-mpifidianana sy ny rejisy-mpifidianana ny voamiera maleo tena misahana ny fifidianana. Ampiofanana araka izany ireto mpikambana amin'ny voamiera mpanisa mpifidy eny anivon'ny fokontany. Ireto mpanisa mpifidy ireto moa dia midina ifotony isa-tokantrano manao ny fanoratana anarana ho an'ireo mpifidy mihoatra ny 12 taona. Misy ny fomba fiasa vaovao enti manatanteraka izany. Tonga teto avokoa moa ireo avy amin'ny SED eto Brickaville izay tarihan'ny président SED Rajaonarivelo Jacary. Teo ihany koa ireo filoam-pokotany sy ny lefiny. Tonga nanome voninahitra izany ny lefitra voalohany lehibe ny distrika ny Brickaville Henri Fidèle Benoit. Miroso amin'ny fanavaozana ny lisitry-mpifidianana ny ratsamangaika ny voamiera mahaleo tena misahana ny fifidianana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ka ho an'ny aty Fandrina dia nandray fiofanana avy amin'ny voamiera-mpifidianana mahaleo tena misahana ny fifidianana avy any amin'ny Foibe ireto ratsamangaika eo anivon'ny Fokontany 270 ato amin'ny komina ambanivohitra Fandrina ireto ka tanjona ny hananana lisitry-mpifidianana vaovao sy noavaozana melohan'ny fifidianana izay ho avy eto amin'ny tany sy ny firenena. Hitoy amin'ny komina 4 ato amin'ny distrika ny Fandrina izao fampiofanana izao aorin'izay dia iroso amin'ny asa fanisana ny mpifidy ireto ratsamangaika eno anivon'ny Fokontany ireto ka niara nanome fiofanana ireto ratsamangaika ireto ny avy eo anivon'ny voamiera-mpifidianana mahaleo tena misahana ny fifidianana ato amin'ny faritra Moromania asiany lefitry ny lehibe ny distrika ny Fandrina ary ireo voamiera-mpifidianana misahana ny fifidianana ato amin'ny distrika ny Fandrina sy ny komina ambonivohitra Fandrina ka nalalaka ny fanehoan-kevitra
ireto voameram-pifidianana eny ifotony ireto tamin'ny fametrana ny fanontaniana manitikitika azy ireo nandritra izao fanomezana ny fampiofanana naritra ray andro teto fandriana izao. Fanatsarana ny tontolon'ny fitsarana eto Madagasikara dia misy ny tetikasa fanavaozana ny rafi-pitsarana isaky ny faritra eo anivon'ny ministera ny fitsarana mba hamerenana ny fahadokisan'ny vahoaka ny fitsarana manoloana izany dia manao fitetezam-paritra ireo tompona andraikitry ny ministera ny fitsarana Foibe mitafa sy miaino ny etaetan'ireo vahoaka eny fotony amin'izay fanatsarana ny tontolon'ny fitsarana izay ho an'ny faritra Sofia dia tao mampikony no nantanterahana ny dinika mandritra ny efatrandro zandroasha randria mahavita Paulin. Ka mikasika amin'ilay momba hady tany io ao anatin'ny politika ny ministeran'ny fitsarana ankehitriny ny fanakekezana ny vahoaka misy arak'izany ny fitetezam-paritra ataon'izy ireo ho an'ny faritra Sofia manokana dia distrika efatra no itsidiana dia Imandry Tsara, Antsy, Port Berger ary Mampikony. Ho an'ny distrika ny Mampikony manokana dia ny andro talata faraka 20 volana Jolay no nanaovana ny fionana teo amin'ny lapan'ny tanàna nanomboka tamin'ny 3 folakandro. Nisy ny fametrahana fanontaniana ara-ambalina tanjona ny afahana mamantatra sy mahalala ny zava-misy marina ity fotony ka hitondrana fanitsiana raha ilaina ary hanomezana vahaolana maro ho fanamafisana ny fitokisan'ny vahoaka ny fitsarana. Na ny olono nianatra na ny olono tsy nianatra ny lalàna samy mahay ny atao hoe mariny ny rariny ny hitsy fa ny fifanataonana ohatra zao no afahantsika manoro lalana fa misy fomba sy paipaika koa tsy maintsy arahiny isan'ny afatra lehibe golahy ampitainy raha matoa minisitra amintsika politika mpanjakana zay napetraky ny filohan'ny fanavaozana Andriamatoa Jaina Colonel Mikael Randrianirina ny amerenana ny fitsarana ho fitaovana ampiasain'ny vahoaka hitakena ny marina ny rarina sy ny hitsy ny ametrahana ny fampitoviana ny olono jiaby manoloana ny lalàna sy ny fitsarana. Nankasitraka izao etsika zao ny solombavamboaka ny Madagasikara vao viteto Mampikony ary mirarika mirary ny itoizan'ny etsika tahaka izao. Fisaora ny ministry ny fitsarana izay mitondra fanovana zay tsy mbola nisy teto Madagasikara mipaka aty anivon'ny district dia irarinay ny hitoizany izany manerany Madagasikara mba ahafahan'ny vahoaka madinika ho sahy hanantona ny fitsarana fa tsy hatahotra. Maro ny etaetam-bahoaka voangona teto ka ny fanatanterahana azy no sisa andrasa. Hotoizantsika amin'ny lafim-baovao manodidina ny fiarovana ny tontolo iainana ny vaovao an-tsary amin'izao atoandro izao araka ny fanambarako tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia fahombiazana ny paikady fiarovana ny atiala-panjakana tampolo feno rivesta napetraky ny tetikasa miasa ny antoerana sy ireo fokon'olona manodidina satria lasa atiala matevina ny atiala ary ny tombo ihany koa ireo biby sy zava-maniry mivelona ao aminy mirefy 5.70 sy 100 hektara ny atiala-panjakana tampolo itoizany fiarovana azy dia nitsidika io atiala io ny lehibe ny faritra Nalanjorofo nijery ny fanampiana ilaindreo mpiaro ny atiala. Abel Benjamin. 5 taona tato no tsy misahatra miarindoha ny ala tampolo fenerivo signanana miverina hita hatramin'ny karazam-biby manana velarana 5.70 sy 100 hektara ny faritra alarovana napo tampolo ity misy karazan-kazo roa tsy hita any ankafa afa-tsy ato io lay antsoina hoe endémique tampolien voalohany dia fonseria tampolo 16 lantomena diasporos tampolo 16 na hoe azo mainty 10 taona lasa no nandalo fahasarotana ny atiala tampolo saingy resy lahatra amin'ny mahazava-dehibe ny vahoaka manodidina ka mora tamin'ny tetikasa tompon'andraikitra ny nandrafitra fiarahamonina sy fiaraha-mitantana mba holova maharitra ny ala tampolo misy karazan-kazo 700 maniry ato fa mbola misy andalam-pikarohana ary toy izany ihany koa ny biby mbola sy fantatra no tsy ananana ny totanisa mazava. Ny biby dia tsy diovitana amin'ny tady mandeha aty fa arakaraka ny fahitany an'ilay tontolo raha miarina ny tontolo dia mitombo ireo biby miverina amin'ny toerana misy anazy sifaka madinika ireo mitsidy
satria zany ny zavatra maniry agnatiny felany dia mahavelogna anjareo ka dia zay zany no mahatonga ny filoborobony biby sy ireo azo iarovany napy. Nijery maso ny atiala ity ny lehibe ny faritra Analanjorofo Maître Todiarno nambarany tao anatin'izany ny fahavonona ny fitondram-panjakana malagasy iara-iasa amin'ny vahoaka sy ny tetikasa mitarika ny fiarovana ny atiala ity. Satria fantatsika fa ty fitondragna fanavozana ty dia ny fototra mafy amin'ny fiahignany tontolo iainana. Hitatsika ngamba ny seho tagny Morondava ny fiara-miasa ny fitondram-panjakana sy ny Red Plus ary ny mpamatsy vola dia magnampy mafy magnampy betsaka ny fanjakana malagasy amin'izay fiahignany tontolo iainana zay. Zay ny antony natongavagna ty manokana mijery tegna zava-misy mijery koa hoe ina ny fomba afahagna magnampy andry ampiandraikitra nyty fiahinany ny napitampoly ty toka miavaka itampolo raha fiaim-piaina ny zava-maniry sy mananena ao anatiny. Manana safidy ny mpankafy antoandrona amin'ny alina fa inona aloha ny tombony raha mandeha amin'ny alina. Zany hoe ty toeragna ty zany azontsika tsy digna amin'ny alina na dia atiala raha le izy fa magnino tsy digna amin'ny alina le izy satria misy biby zany amin'ny alina vao mivoaka izy dia afaka magnarotra an'izay zany ny visitera mahita zavatra miavaka kely tsy toy ny amin'ny toeragna hafa agny dia mahita karazana biby ary le biby hitatsika ty afaka mampilalao ny visitera mihitsy izy magnano zavatra mampimoe izy milalao mihitsy izy milalao le miaraka amin'ny visitera. Misy karazana biby hafa le mirien koa hitatsika ty amin'ny alina vao mivoaka izy. Visiter parc zay monina fenerivo fogna dia fa ela regny izy ty dia makambe olo avy lavitra zagny mandeha mitsidika anazy ty nefa zay tanàgna ndraiky ny tsy zakara mezaka potron-jiro dia mbona andalina ihany koa tsaratsara dia zagny tegna tongany eny hoe biodiversité Madagasikara mbola maro be conservé mitsika gato. Maro be kakazo mbola tsy aritako dia izy koa zany zay agro miintéressé be anay zany aty. Hitatratrany amin'ny distrikany Soanieranivongo sy mananavaratra ny tetikasa PECADISM na ny plateforme de concertation d'appui au développement durable de l'île Sainte-Marie raha tao Sainte-Marie any no niasany tao anatin'ny folo taona ny tetikasa PECADISM izay mikendry ny fiarovana ireo faritranomasina tsy ho lany tamingana ireo arenan-dranomasina ka ireo mpanjono no azo tombontsoa betsaka amin'izany ankoatra ny fiarovana ny tontolo iainana Bosco Tutsafy. Hitatra manomboka ao 10 pointy maompagna distrikany Soanieranivongo katragny mananavaratra ny tetikasa iarahagna amin'ny PECADISM na ny plateforme de concertation d'appui au développement durable de l'île Sainte-Marie. Io mpagnatanteraka amin'ny fagnamafisagna sy fametrahagna ireo faritra arovagna an-dranomasina izany ka azo tombony amin'izany ireo mpanjony amin'ireto tetikasa ireto. Afapo tamin'ny fampiasam-bola nandritra ny 10 taona ny tantanan'ny PECADISM ireo mpamatsy vola ireo rehetra ireo no fantatra nandritra ny fivoriam-be ara-potoana natao ny farany herinandro teo tao amin'ny efitrano malalaka ny Vanivola Hotel. Hita fo bailleur de fonds jiaby niasa tamin'ny PECADISM dia nanam-patokisa ary niapprécier PECADISM aby na eo zegny ny Jeff Cisse nidy niaraha niasa eo moa zegny COI niasa voalohany tegna nanangana ny PECADISM miara-miasa lasite moa zao amin'ny MNP miara-miasa amin'ny Blue Ventures tegna afapo zegny ok nous zay fivoaran'izay zegny nihitatra ho national ny asan'ny PECADISM national no za satria hiasa jusqu'à mananara zegny arahana amin'ny onko mamelon-jafy ary arahana amin'ny zary magnomba jusqu'à amin'ny faritry 10 point igny ny PCD2 Amarin 2 zegny natao agnarany hita zany fô mivoatra be ary magnantegna zay fô hihitatra amin'ny contexte Madagasikara zegny la placen'ny PECADISM. Katroka 10 taona amin'ity taona ity ny PECADISM izay loharano ny poiran'ny dina be zay efa miatra ankehitriny eto Nosbora niarahagna tamin'ny Grete ka maro ireo etsika ho tanterahana agnamariagna izany mandritra ty taona 2024 ity. Ankoatr'ireo efa manomboka ihany koa ny fametrahagna ny tetikasa Amaregny zay ahitagna faritra arovana Vonjomaika sy Mahatra tohanan'ny Blue Ventures makasika ny Orita
agnatin'ny fokotany telo eto Sainte Marie miampy ireo fiofanana ho an'ny fédération ny mpanjono agnatsaragna ny velontegnan'izy ireo. Ivadika lafim-baovao manodidina ny fanatsarana ny tontolon'ny fampianarana eto Madagasikara isika ny fananana mpampianatra na vita fiofanana ara-pedagojika sy manana mari-pahaizana no ahafahana miroso amin'ny fanatsarana ny kalitao ny fampianarana eto Madagasikara. Ho an'ny sekoly fanomanana mpampianatra ny fandriana dia ankoatra ny fahaizana dia takina amin'ireo mpiofana ny fahavononana mpianatra ny zaza malagasy. Ny faran'ny herinandro teo 47 mianadahy no nahavita fiofanana misalotra ny anarana andiany fahanasina andiany faharoa. Alarodelisha Rakoto Malala. Fanomezana fanabeazana manara-penitra sy mampivelatra olo-pirenena ho tompona andraikitra ary takina fahaizana sy fahavononana ny ray anjara amin'ny fampandrosoana ny fiarahamonina sy ny firenena ny mpampianatra ka andrasan'ny fiarahamonina amin'izy ireo ny anatsarana ny kalitaon'ny fampianarana sy ampitombo ny tahan'ny fombiazan'ny mpianatra, ampivelatra ny toetra tsara, hampirisika ny fandraisana anjaran'ny mpianatra ao an-dakilasy ary amorona tontolo iainana milamina sy manaja ny rehetra ary manoana ny mpianatra anana fahasahiana ka anisan'ny ampianarana sy hofanina eto anivon'ny sekoly fanomanana mpampianatra eto fandriana ireo tanjona ireo ka mpampianatra vaovao miisa 47 mianadahy indray no navoaka n'ity sekoly ity hiparitaka manerana ny Madagasikara. Amin'izao andro ny fanavaozana izao dia maniry zahay ny mba hisitrahan'izy ireo ny zoko tahaka an'ireo mpampianatra avoakany ivitoeram-panofanana ara-panjakana koa ity sekoly normal fiangonana loterana malagasy ity na ny sekoly fanomanana mpampianatra fiangonana loterana malagasy satria mpiara-miasa amin'ny androm-panjakana maro samihafa ny sekoly fa tsy miasa irery. Diplôme de technicien supérieur en sciences de l'éducation ny fanan'izy ireo nandritra ny roa taona no noraisina sy nozaraina tamin'ny reto mpampianatra ireto ary afaka hiatrika asa avy hatrany izy ireo no efa nampanantena ny andray azy ireto ihany koa ho mpiasa-panjakana amin'ny alalan'ny fifaninanana ny eo anivon'ny fitalevaparitry ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa. Nisy olombavamboaka ny Madagasikara vita ato amin'ny distrika ny fandriana no ray-piahany ity andiany fanasina ity izay naneho fahavononana ifanampy amin'ny ireto mpampianatra ireto amin'ireo ilainy rehetra. Zava-dehibe loatra ny amin'ny fahafantarana fa nety Madagasikara dia anisan'ny antoka lehibe ho amin'ny fampandrosoana izany fambola volana olombanina izany amin'ny alalan'ny fambola volana an'ireo mpampianatra izay iantsehatra ikolokolo an'ireo fanabeazana an'ireo zanaka amanjafitsika ireo zany eto amin'ny tany sy ny firenena. Andiany fahavalo amby roapolo ampianatra any amin'ny ambaratonga voalohany sy andiany fahenina amby folo ampianatra any amin'ny ambaratonga faharoa na ny kolejy izy 47 mianadahy navoaka ireto ka teny filamatra ndraisin'izy ireo ny ianareo no fanasiny tany ka afaka ampianatra amin'ny sekoly manerana ny Madagasikara ireto mpampianatra vaovao navoaka teto amin'ny SFM ireto. Roa andro no nantanterahana ny foire au stage atao amin'ny Conflacour Tolaniaro ho fitsonjovana sy fanamorana ny fidiran'ireo mpianatra amin'ny tontolon'ny asa aorian'ny fahavitan'ny fianarany eny amin'ny anjelimanontolo. Celia Adonis, Emilien Geneviève. Ahafahan'ireo mpianatry ny anjelimanontolo mivelatra eo amin'ny sehatra ny asa no tanjona nametrahana ny foire ho an'ny fampiofanana arakasa iarahana amin'ireo orinasa maro eto amin'ny faritra Anosy. Andiany fahatelo ity natao teto Tolaniaro ity ka mpianatra kilasy L2 sy L3 manodidina ny 400 eo no hahazo tombony amin'izao esika izao. Orinasa miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana 70 no namaly ny anso tamin'ity indray mitoraka ity. Hita eto avokoa ny fandrafetana CV, ny fizarana traikefa ary ny fandraisana mpianatra hiofana arakasa avy hatrany. Fiaraha-miasa eo amin'ny IAS Anosy sy ny orinasa Rion Didoki MM no nahafahana nanatanteraka izao foire arakasa izao. Dia amin'izao 3e édition izao navory eto amin'ny Conflacour zany ny mpianatra rehetrarehetra 2e année sy 3e année. Zany hoe ny 2e année manao stage mba hianarana hoe mahafantatra amin'ny pratika ny fianarana tokony ataona stage d'imprégnation ohatra. Fa ny amin'ny L3 tena manao stage de mémoire. Dia master koa ohatran'izay misy stage de mémoire satria efa manana master koa tsika eto.
gidena na taritina tsikelikely ny ankizy hoe ahoana ny CV tokony atao, ahoana ny fomba firesahana amin'olo, dia nazavaina aloha zay omaly. Dia androany amin'izay dia efa misy recrutement kely moa tenenanay azy speed recrutement. Zao zany no fotoana tokony hararaotana satria sy dia ataoko hoe sy dia misy matetika zany zavatra ohatran'izao ary tombony ansika tanora hanehoana hoe ohatran'izao ny mahay izy ahy ahafahany orinasa mandray antsika. Fantatra fa ho tanterana isan-taona ny hetsika ary anisan'ny vina fanatsarana ho an'ny taona manaraka io ny ahafahan'ireo mpianatra manomboka amin'ny kilasy L1 isitraka fampiofanana arakasa no sady manohy ny fianarany hatrany. Iresaka vaovao ara-toe-karena vetivetsika mienatra ny fikitrakirana ny vola raha ny tarehimarika maneran-tany toy izany koa ny eto Madagasikara nanomboka ny taona 2024 no ny resaka tsy fandriam-pahalemana ny fantoka tamin'izay ny fanamborana ny fitantanam-bola amin'ny finday izay ny fiara-miasa teo amin'ny banky sy ny orinasa mpifandraisana iray miray Andrianjafy Stéphane Alphonse. Raha ny tatry ny IMF sy ny Global Findex dia ny 9,100 olona 10 taona miakatra eto Madagasikara no manana kaonty mobile money raha 2,100 no manao fandoavam-bola nomerika tao anatin'ny herintaona. Tamin'ny taona 2024 dia nahatratra enina afaingo iray tapitrisa ireo manana kaonty mobile money mavitrika eto Madagasikara. Ary ampitomboana izay ny antony ity fiara-miasa eo amin'ny Airtel Money sy ny Baobab Bank ity. Ny fanomezana tolotra fikirakirana vola ho an'ireo mpanjifa dia anisany hoe fomba iray tena hoe tokony ampiroborobo ny ara-ekônomia eto amintsika sy ampivoatra hatrany ny fahampiainan'ny malagasy. Dia izay faresena lahatra zay na avy amin'ny Bank Madagasikara na avy amin'ny Airtel Money Madagasikara ataoko hoe anisany niaviany izao fiara-miasa izao. Efa antaona maro no nisen'ny fiara-miasa teo amin'ny rotonda. Iverina vetivety any Ambatondrazaka isika iresaka vaovao ara-kolontsaina fanohanana mpanakanto anatin'ny fahasahiranana amin'izao fotoana izao tonga nanolotra fanampiana ho an'ny mpanakanto Novadakoto izay anatin'ny tsy fahasalamana ny solitena avy amin'ny filohan'ny fanavaozana ny kolonela Randrenirina Mikael sy ny fikambanana tsy manaiky lembenana tany amin'ny trano fonenany André Bagara Ambatotsoratra Ambatondrazaka no nantanterahana izany fanampiana ny mpanakanto Novadakoto izany. Mpanakanto malagasy malaza mitana ny anarany Masianaka ary mampalaza ny aty Atsianaka i Razafondrakoto Ndramisa na araka ny anarana hoe Novadakoto. 70 taona mananjanaka 4 fa ny 4 sisany mbola velona ary ny volana melasa teo no nondoso ny fahafatesana ny vady andefimandriny. Efa ho ataonany maro no nananany tsy fahasalamana ka tsy dia afaka naneho ny kantony sy ny talentany itsony ity mpanakanto aty Atsianaka ity. Nahatsiaro ho manana didy ny fitondram-panjakana ny fanavaozana ka naniraka ireto delegasiona amin'ny alalan'ny mpanolotsaina ny ministry ny fizahantany sy ireo mpikambana ao anatin'ny tsy manaiky lembenana ny tondra fanohanana sy fanampiana amin'izao tsy fahasalamana izao. Mbola nitondra tatitra ihany koa zahay any amin'ny ministry fahasalamana mba hijery zay mety ho ahafahana mijery an'ity tsy fahasalamana ity zany dia izay no nanosika anay amin'ny maha zana-tsianaka anay dia amin'ny reharehan'ny fianaka ny Novadakoto dia izay no hery nanosika anay natonga anay hoe andao jereny izy tsy sanatria misalovana ny asan'ny hafa zay fa dia tena hoe ampitiavana nanaovanay azy. Dia misaotra anareo nagnantona aty amin'ny tokantrano taty mitsidika sy mamangy amin'izao aretina mazanazy indrindra fisaorana atolotra amin'ny fitondrana amin'izao fanavaozana Randrenirina Mikael mba sy ireo ministra miaraka amin'ny miara-miasa aminazy matsiaro sy mamangy ka dia misaotra be amin'ny fitondrana fanavaozana za mba nagnotro sy mba nagnampy
nagnampy ana am'izao aretina mazonazy eo rehetra. Lafim-baovao ara-tsosialy notolorany solombavam-bahoaka ny vohipeno milina fanjairana ireo fikambanam-behivavy any amin'ny commune ambanivohitry Fantsy distrika ny vohipeno raha simenitra sy tafo fanitso kosa ho an'ny commune anafona ny Birao ireo commune raiky amby roapolo any an-toerana dia azo fanomezana mitovy toy izay avokoa. Ilarion Razavitsotra Thierry Randrianasolo. Mba ahafahan'ireo anakavemindreny mianatra asa tanana zaitra dia notolorany solombavam-bahoaka voafidy taty amin'ny distrika ny vohipeno milina fanjairana ny fikambanam-behivavy avy amin'ny association Tambanivolo tanjona amin'ny fanomezana ity fitaovana ity ny hampiofanana ireo vehivavy mba hahafahany mivelo-tegna nampanantena ny tenany fa hojerena avokoa ireo vehivavy ato amin'ny commune raika amby roapolo aty an-toerana. Da mahazo marika ny commune ny Fasy fantany sara ka sy manana zavatra tokony amora ianarana amboniny zaitra ny Tambanivolo ary da hatramin'izay da tena ambany Valera ny viavy indrindra amin'ity faritra misy anay ity da hatramin'izy roana re mivady da hita tena manana asiny sady manana dikany vadikoatra kaiky ay viavy io. Nandritra n'ity fotoana ity ihany koa no nanolorana tafo faniso sy simenitra ny birao annexa commune ambanivohitry Fasy. Ity birao ity izay hamahaolana ireo mponina avy lavitra amin'ny fanamboarana atotataratasy toy ny kopy. Aloha mitaitagna mandeha ty Fasy zany olo mitaitagna mandeha ty Fasy na rasy lalaka amizao angamba hoe 15 minutes angamba raha ohatra ka tomobile sy moto mandeha Fasy avy amin'ny vohipeno. Karaha ny fampandrosoana ny miaina ity foto mitofitra amin'ny vahoaka amin'ny filany vahoaka zay gnatao hoe manjoto. Saiko milazima zany fa nagny vahoaka afapoa amizay resaka fampandrosoana zay. Nitondrany ireo mponina aty an-toerana taraina ihany koa ny rano fisotro madio sy ny hahazoana rano mahanondrana ny tanimbary ireo dia nazaho ambaliny avokoa avy tamin'ny solombavam-bahoaka amin'ny fifanantonana amin'ireo ministera voakasika izany. Mahajanga toerana mahasarika mpiala sasatra indrindra amin'izao fotoana ny fiala antsasatra izao noho izay fahamarony mitsidika any an-toerana izay dia nantanteraka hetsika fanadiovana ny torapasika maro ala ireo solitena mpanjakana isan-tsokajiny sy ireo fikambanana maro samihafa any Mahajanga. Solitena televizona malagasy any Mahajanga no mitatitra ny vaovao. Ny alan'ny sala sy ny fanometanana ho an'ny fahadiovany torapasiky ny maro ala Mahajanga ny olom-pirenena ireo sampandralam-panjakana ireo fikambanana isan-tsokajiny ny tolakandro ny alahady 2024 izay nitarihy ny solitena mpanjakana nahitana ny préfet ny Mahajanga ny lehibe ny faritra Boeny sy ireo délégation manokana ny commune ambonivohitry Mahajanga. Nambara ny andriamatoa lehibe ny faritra Boeny teto fa tsy izao fotoam-pialatsasatra izao ihany no anaovana hetsika fanadiovana tahaka ity fa itoy miaraka amin'ny fandraisana anjara ny mponina ato an-toerana ary ho asiana fanadiovana ihany koa ireo torapasika maro eto tampon-tanàna ny Mahajanga. Tanteraka izay zavatra zao dia noho ny fiaraha-mientan'ny tsirairay ny solitena mpanjakana ireo ratsa mangaika ny ministera rehetrarehetra eto anivon'ny faritra Boeny zany hoe ny fitalevana rehetrarehetra dia tonga mavitrika amin'izao asa fanadiovana zao satria ny tondrotokana tsy mahazo ao fa efa mitambatra ny rehetrarehetra madio foana ty tanàna rahantsika manana ty. Dia ny anisany hoe atao hoe ny teny filamatra nampiasana dia hoe Mahajanga vacances kiasy Mahajanga dia zay mahatonga an'izay hoe ataontsika madio le Mahajanga rehefa miara-mientana ny ataontsika ny olom-pirenena tsirairay ny hery-velona rehetrarehetra ny solitena mpanjakana ny ataontsika ny vondrom-paritra tsy jaram-pahefana miara-mientana reo mpiara-miombonantoka rehetrarehetra dia mahavita zavatra tsara antsika. Pirofo mitoka amin'ny tenda an'izao hitantsika zao hoe rehefa miaraka dia mahavita zavatra tsara. Dia akasitahana eto ny mpiara-miombonantoka ireo hery-velona rehetrarehetra nafoy fitaovana nafoy fotoana ary nanohana zao hetsika fanadiovana aty amin'ny plaza maro ala izao. Fombiazana tanteraka teto ny fanadiovana ny torapasiky ny maro ala tanjona ny anomezana morontsiraka madio milamina ary manintona ho an'ny mpizahatany mandritry ny fialan-tsasatra no sady ampiroborobo ny fiarovana ny tontolo iainana araka ny loha-hevitra no raisina tamin'ity hetsika ity plaza madio vacances kiasy eto Mahajanga. Lafim-baovao ara-panatanjahantena natanteraka ny championnat régional taranja tennis ny ligue paritra Moronomany ny firoborobon'ny taranja tennis tany an-toerana tao anatin'ny telo taona no antony ny karakarana izany fifananana izany vony miarina onja.
Sokajy 5 samihafa no nahitana mpandray anjara nandritry ny fiadiana ny tompon-dakany faritra Amoronmania tamin'ny taranja tenisy. Tamin'ny faha-efatra ny volana Jolay no nanomboka izany raha ny alahady teo no nanaovana ny lalao famaranana. Nikarakara izany ny likim-paritra izay niverina ny joro indray ny taona 2022. Midika izay fa tsy défaillant ny ligue ny tennis n'Amoronmania fa navita somatsara ny championnat régional. Izany hoe manana ny solitena izahay faritra Amoronmania hiatrika ny championnat de Madagascar 2026 mois d'août any Antananarivo. Tanjona dia efa azo lazaina hoe tratra satria manana solitena eo ihany koa ny fitiavan'ny mpilalao ny tennis eto amin'ny faritra Amoronmania. Dia eto izahay dia manentana ihany koa ho an'ireo olona izay mbola te hikatroka hanatevin-daharana ny taranja eto amin'ny ligy Amoronmania. Ny lalao dia hita tokoa fa miakatra ny avony lentan'ny mpilalao tsirairay fa mbola manentana ihany koa ny tsirairay hanao entraînement hahatratrarana ny tanjona rehefa amin'ny championnat de Madagascar. Raha ny faritra Amoronmania manokana dia ao anatin'ny eritreritra ny ligue ny fananganana ny relève satria ny akabetsahan'ny joueurantsika zao dia fa somary lehibehibe daholo dikan'izay tokony hanangana école de sport. Ny ady ny lalao nandritra izao famaranana izao notolorana amboara moa ireo nahazo ny voalohany sy faharoa isaky ny sokajy avy. Faranantsika amin'ny fanatanjahantena an-tsekoly ny vaovao an-tsary samy nahatonga solitena tany Ambovombe avokoa ireo 6 kodimy mandrafitra ny Dirainandroa hiatrika ny fifaninana fanatanjahantena an-tsekoly mandritra ny 3 andro izay mandresy no isolitena ny Dirainandroa amin'ny fifaninana nasionaly any Mahajanga. Rapitsinoana rahantsika ny akon'izay vaovao avy any Ambovombe izay fa tapitra ny 20 minitra ora ny fampalalam-baovao mametraka ny veloma mandra-peona ho amin'ny rahampitso indray ny tena koa tompoko lasy tompoko fahaveloma tompoko.